Matetika dia fisatrio amin'ny fiarahamonina ny olona manankilena. Mifanohitra amin'izay anefa ity ho resako anareo ity. Jonara Tsimbazafy. Tsimbazafy Charles, izay niasa tao amin'ny lalam-by sy Razana Tsimba Bernadette mikarakara tokantrano ary izy ny zaza fahaefatra. Misy kolona nalovana fony fahazazana école maternelle privée de Bel Air annexe lycée Galeny Ankadinandrina sy Ogy Avaradrova lycée Jean Ferry lycée Galeny. Mitohy tany amin'ny Université d'Antananarivo ny fianarany ka nanao climatologie di tonna zahony dea. Janina teo anefa izy fa nitohizany tany ivelany fianarany ka nazahoany doktora tao a Stony Brook ao New York tamin'ny taona 2020 noho ny herim-po ny ray manontolo. Ireo fotoana manijana ny anontany niaraka tamin'ny fianakaviana indray azy sy ireo namana tsy tapaka. Maro toerana nandalovana sy notetezina na teto an-toerana izany na tany ivelany noho ny fitiavan'ny karoka. Toerana antsoina hoe Manolo no nanaovany ankianja ary izy dia olona tia miara-miaina sy miosina amin'ny fiarahamonina ary nampianatra ny zaza madinika tao an-toerana. Tsimbazafy dia olona notazaina tamin'ny fiangonana kristianina.
nandrotsaka sy namorona isan'ny tibe ny varika maneran-tany izany ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo sy tamin'ity taona ity. Sehatra mahitana azy sy ny tsoroany. Fankasitrahana razona satria ny amin'izany Disney Conservation Hero. Mpianatra izy na nientana ary nitarika ny ampalala izany varika izany, na izany aza dia tsy adino ny fiainany mampikaroka azy. Zaro famitinana foy ny tantaran'ny professeur Jonara Tsimbazafy. Tsy janona treo anefa ho izy ny lalana fa mbola mitohy ary mbola lavitra. Teny fiteny matetika amin'ireo olona mifanerasera azy ny hoe never give up.